Fa androany kosa no nanatanterahana ny hetsika tetsy amin'ny trano fandraisam-bahiny Colbert ny atrikasa anampisehoana ny mpiara-miombin'antoka ny fanombohan'ilay fanadihadiana na ilay antsoana amin'ny teny vahiny hoe étude de faisabilité ny tetikasa antsoana hoe projet de résilience climatique pour la biodiversité de Madagascar. Inona marina ny tena finosin'izay hoentina amintsika atao anatin'ity sary ity ihany koa ny mombamomba azy ireo. Anisan'ireo firenena marefo amin'ny fiantraikan'ny fivoavan'ny toetr'andro i Madagasikara. Misy fiantraikany eo amin'ny toekarem-pireneny sy eo amin'ny tontolo iainana izany. Ny fisian'ny faritra rovana tsara tantana dia manan-danja lehibe. Antony isian'ny fanadihadiana mikasika ny tetikasa PRCPB na ny projet de résilience climatique par la préservation de la biodiversité izay vatian'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana ary indra ny Madagascar National Parks ary tanterahany UICN. Ity fanadihadiana ity izany dia anamafy an'izay asa izay tondro bebe kokoa andreo le investisseur privé izany hiasa ao anatin'ireny aire protégé ireny anao investissement fa ao anatin'ny fitandrovana ny biodiversité mba tsy ho simba ary indrindraindrindra hitondra revenu na tamberina bebe koa ho an'ny mponina eny fotony. Ny zavatra nisy izany tsy hoe akory dia hoe tsy nahomby fa mbola ilaina le ezaka satria fanamby hatrany hatrany a ny mampifandray a ny fiarovana ny arena voajanahary a sy ny fampandrosoana. Misandraka eran'ny Madagasikara ireo toerana efatra ambin'ny folo ireo. Misy any Avaratra dia misy any Atsimo dia misy any Antsinanana dia misy any Andrefana dia mazava ho azy fa ny tena tanjona moa izany dia ny olona manodidina izay no mipetraka manodidina an'ireo fandanjavaboary ireo aloha no tanjona voalohany ho azo tongony ao anatin'ny projeti. Misy ihany koa izany na ankolaka na direkta dia misy ihany koa satria mety ohatra hoe ny olona any anatin'ny ny vondron'olo fotony any anatin'ny fambolena ohatra an'izao dia afaka mahazo tombony ao anatin'io firoborobon'ny tetikasa io. Eo ihany koa ny investisseur izany hoe tsy voatery ho an'zareo any ivelany any zany no misokatra azo tombo tsy ao anatin'ity fa natsika malagasy koa araka s'interesse izany amin'io investissement io ao anaty valanjavaboary. Ray faingo dimitapitrisa dolara no nentin'ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana ho fanatanterana ny fanadihadiana. Mariana fa ny valanjavaboary dia misaraka mpizahatany manodidina ny valo alina sy ray tapitrisa isataona izay 5 amby 60 ny mpizahatany mivahiny eto Madagasikara.